Fal miaraba nopjer, manaraka izao fanadidina izao. Ity orona tsara fanadidina ity de miompana amin'ny sehatry ny fanadiovana eto Madagasikara tafiditra ao anatin'ilay hetsika sandala 800 sy ho arivo. Ny hetsika izany dia iompana amin'ny fivoizana ny afatra manodidina ny sandala izay hotanterahan'ireo mpiara-monina antoka miasa eo amin'ny sehatry ny rano, ny fanadiovana ary ny fidiovana wash mba ahafahana manatsara ny fahasalaman'ny mponina sy manamafy orina ireo paikady sy hetsika efa notanterahana teto Madagasikara. Anisan'izany ny fanadiovana tanteraka tarihin'ny fokon'olona na CLTS mba ampienana ny fangerena ankalamanjana hatramin'ny taona 800 sy ho arivo. Ny tanjon'ny hetsika dia ampiaina amin'ny fomba mahomby ny tany fangerena ankalamanjana izay 6 isanjato tamin'ny taona 8 sy roa arivo ary ho latsaky ny 1 isanjato kosa amin'ny taona 800 sy roa arivo. Marihina fa ankehitriny dia 6 isanjato ny mponina ambanivohitra sy andrenivohitra no mbola mangera ankalamanjana izany hoe 2 sy 7 tapitrisa mponina. Fantaro ihany koa fa maherin'ny 8 sy 5 taonina ny taim-paritaka eny rehetra eny isataona ka mahatonga ny fipartahan'ny mikraoba ary azahoana ireo aretina azo avy amin'ny fahalotoan'ny rano. Ny aretim-pivalanana no anisan'ireo foto-dehibe mitarika ny fahafatesan'ny zazalatsaka ny 5 taona amin'ny firenena andalam-pandrosoana. Andeha isika anaraka santionany amin'ireo tranga fangerena ankalamanjana no sotonina tamin'ny kamera ambalady diorano wash sy UNICEF 8 sy ho arivo. Miara-mientana foanantsika amin'ny fangerena ankalamanjana. Angamba mbola vitsivitsy ihany manakabone ara-penitra fa ny ankamaroana aloha dia any amoron-dranomasina dia le manao tinety ireny. Ireny izany tena presque eto amin'ity fokontany ity. Ny aty amin'ny fokontany depo Analakininina izao dia tsy manana kabone fa eny amoron-dranomasina eny mivoaka ny olona. Fotoana andehanan'olona any matetika dia ilay maraina be iny dia amin'ny ariva be. Dia ny ankamaroan'olona aloha dia misasa eny. Le kabone izany satria le mampiasa an'ilay daba izany tsy dia tsara mihitsy izany le izy satria mamofona be izany le manodidina amin'ny tanàna. Ka izay rehefa feno izany le tinitiny a. Dia lavana io, nefa ilay paompy eo akaikeo ihany. Dia miakatra ity ilay fofona. Ny ankizy koa indraindray eny milalao. Eo ny laoka, eo ny pesera manjony avy manjony dia eo mitody. Dia avelatriny eo ilay ratiny. Dia ilay laoka avy eo sy sasana soa fa dia aty amin'ny mpanjefa aty no misasa dia tsy fantatsony hoe inona no ao, inona no ao. Miara-mientana foanantsika amin'ny fangerena ankalamanjana. Ho an'ny karatera manokana izany a dia izay ny olana voalohany. Tsisy izany ny WC a izay ampiasain'ny tatitra ho an'ny voyageur izany. Manodidina eto a ny WC publika dia misy fa lavitra. Izany hoe raha misy eo amin'ny 500 metra misy eo amin'ny elanelan'izay zany eo daholo ny elanelan'ny WC eto. Dia tonga dia efa misy lavaka izany eo dia mandeha amin'ilay rano mandeha amin'ilay kanala iny. Ary nefa misy a hoe mandoa volo. Nandray nefa izay misy izany olona tsy manam-bola. Ao amin'nanko mponina ny coopérative ny voyageur chauffeur manao maloto a eny rehetra eny rahantsika malala fa kanala maloto, ny sisina kanala, ny sisiny tambohan'ny karrotera maloto, ny orinan'ny total maloto. Rehefa amin'ny alina moa izany tena be dia be maloto maraina ny andro maloto fotsiny ilay stationnat tena feno maloto be mihitsy. Dia eny amin'ny sisy tatatra eny daholo ireo fa tsy dia hoe mponina eto loatra no manao ilay maloto. Izay izao tsy afa-manoatra mihitsy. Tsy afa-manoatra izay fa rehefa fako eny dia entinay ilay izy aka ilay olona manaroroatra mihitsy ilay olona ity aloha e. Sanatria misy kaka amin'ny sase pipi amin'ny tavoahangy plastika. Miara-mientana foanantsika amin'ny fangerena ankalamanjana. Izay ny tafatafa natao tamin'ny mponina fa misy amin'ireo tranga fangerena ankalamanjana amina faritra vitsivitsy eto amintsika no tsy ahita-piovana. Ho an'ny sasany kosa dia efa misy a ny vaaolana nentina. Tao amin'ny fokontany morafeno betafotsirabe dia natao ny fanadiovana ny toerana fangerena ankalamanjana. Ny fanamboahan'ny mponina lavapiringy manaraka ny zava-misy ena toerana sy ny fahefa-mividin'izy ireo. Nasiana ihany koa eny amin'ireo toerana fangerenin'ny mponina ny karazana famantarana mandrara ny fangerena ankalamanjana. Ao koa ireo nametraka jina hifampifehezan'ny mpiara-monina. Miara-mientana foanantsika amin'ny fangerena ankalamanjana. Ny mponina teto Morafeno no izay teto ny fangerena iny dia teo tato amin'ny akata andefanato ary tsy lavitra akory fa dia kaiky tanàna.
na de ti amu dolin na zalu si azo fene famistai te na na lutun tana na zan. Ni antu na na hone gabinetu dia ni shvayin tunga tetu ti shi tunga tetu le vayin ya de sumaru tun na toni risa disa kafa frisai de sumaru na antai na ayamu te na ba fangeri na ruri tu. Di sini saya nak pun dengan itu itu dengan zir, di sini tunggu tu Elisa, mukira kerana kami ni khas di Taiwan ni, di ni tengah zir nanti ni, nanti tu nanti terang di sini sangat sukar lul, baru tu saya di sini. Anak kurus ni sekarang, anak kita sih kan lah sekarang lul lah ini zat dia nak kaz kaz, dia orang yang nak kab dia kaz kaz, fuh tu zat zat dia mahu memang buka tahun nanti zat ni, sekarang anak kita mula fien, awak nanti ni tahun nanti. Dinia tanam saya na iman tul maiz fawe, antau zane si kia merai hezak, zetu kun bau chata lua. Dets maiz si atau zane zemba haaf tanan leve sefa, kai mua si kia zane hina na taisa tia. Nlalta zane sefa, makan nam peta kene bunu valkyo, inna mun si nana na ili tai zane. Nerit na rea de tina mar na fanisht kun nerit kip tet tam zai, sa tina lutu. Minua fane ato kwenye mfulunga matetu. Vukata li falu tu nani fzai. Nano fane gabne de herpu. Kerpusi orang tuwe, mafia sahaja na zania na ye, tu kuni aftana asi. Satria na ye tu zania, ulah sahiran. Arisia cishwe na pinrakut na rapida beha dis. Ye puli sam tu puna gabne puna nawas tu. Tapi dinan barata denchas den tarieta di buzak. Di so itu cishwe sa vara vara sa gabne kita profirin. Sa santam revto vana rev dina fan sa santeta tu la na yani. Atam na aftan le gabne lu deten na dis tungtu lebe dile bewa na ye. Antunya raya fasalamana neti, tanah nama madiu, kuar semua fasalaman tina, apa kamu travel one pun rafa kapis tu? Le kalaman zana nama fana ifki akasa nama buat si, nai le tanfa nul, de sefa hitan zan fuvara nai tieto ade, you nambulen mangga hazuan de fataranu zole tan, nai tanai le tangke zabiu kuit nai tieto, de nai nama fasana yang tua zau naten le tan mangga hazu. Miaramientan, fuana tsikian fangirina kalamanzan. Raizen un seo tom ni fuktan murafen antirabe, tom ni fuktan yan alakanin na Thomas Nandrekusa, dia te rapi duvena si fivoana tel, nun tsanga na fukachin ni fiaramiasan ro piaramumbunantuk, ka pun na yo amni enzat sfito arriv srayal la yoyo, nu afaka ma piasa malalaka, ireo fotrafitrasa ireo, ary ni pun na yan, nu iandraikitra ny fitantanana azy. Ufanatsarana ny tanjo ny taona arivo an'ny fampandrosoana dia ilaina ny fandraisana andraikitra ny fiarahamonina sy ireo tompona andraikitra isatsehatra amin'ny alalan'ny sandal. Noho izany dia ahena ny tahan'ny isan'ny fangerena kalamanjana. Raha enina amby telopolo isanjato izany ankehitriny dia ho dimy ambe folo isanjato amin'ny taona dimy ambe folo sy roa arivo, izany hoe mponina dimy arivo sy fito alina sivy hetsy sy telo tapitrisa no tsy angeritsony eny rehetreny. Ary amin'ny taona valo ambin'ny folo sy roa arivo dia dimy arivo sy enina alina sy dimy hetsy sy dimy tapitrisa indray ny isan'ny mponina tsy angery ankalamanjana intsony. Izay no mamarana ity fanadidiana ity. Misaotra anao naharitra nijeratra amin'ny farany. Mandra-piona tompoko.